manonona ny fiadanan'i Jesosy aminao izay mpanaraka tsy tapaka ny fandarana fantarina marina eto amin'ny MCTV. Ny lohahevitra izay ho resantsika androany dia ny finoana sy ny fiangonana. Ho resantsika ao anatin'izay lohahevitra izay ny mahasamihafa ny atao hoe finoana sy ny fiangonana ka manasanao hanaraka hatramin'ny faran'izao fandarana izao. Ho raisitsika voalohany aloha ny fiangonana. Ny fiangonana, inona moa ny atao hoe fiangonana? Ny fiangonana dia tsy trano be natao hoe fiangonana, fa ny fiangonana dia ny fitambaran'ireo olona izay mino an' Jesosy na ny fivorian'ireo olona ireo na ny fiombonan'ireo olona izay samy mino an' Jesosy ireo izay ny antsoina hoe fiangonana, araka ny tenin' Jesosy any amin'ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Mateo 7:20 any hoe na aiza no iangonan'ny roa na telo amin'ny anarako dia eo afovoany aho. Zany atao hoe fiangonana zany raha misy olona anankiroa na telo izay mivory amin'ny anaran'i Jesosy dia zany atao hoe fiangonana, zany hoe fiombonan'ireo olona izay samy mino an' Jesosy zany ny fiangonana. Tsara nefa ny anamariantsika hoe ny fiangonana dia tsy mahavonjy, ny fiangonana dia tsy mahavonjy. Ho resantsika indray ny finoana. Ny finoana dia zavatra samihafa tanteraka indray raha oharina amin'ny fiangonana. Ny finoana dia ilay fahatokiana amin'izay zavatra antenain'ny olona anankiray. Ny finoana dia fanehoana ilay zavatra tsy mbola hitan'ny maso. Izany dia voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny Hébreux 1:20 fa ny finoana dia fahatokiana amin'ny zavatra antenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Zany atao hoe finoana zany na mbola tsy hitanao ary ny zavatra anankiray fa mino anao fa ho azonao ilay izy. Zany hoe izay singa anankiray anao, izay zava-panahy zay zany no antsoina hoe finoana. Raha miresaka hoe finoana kristianina dia tsy hafa misaraka amin'ny finoanan'i Jesosy. Voalohany indrindra aloha dia ny finoana fa Jesosy dia Andriamanitra. Jesosy dia Andriamanitra, izay ny finoana kristianina. Ary ny finoana ihany koa an'ilay asa mpamonjena lehibe na ilay asa mpanavotana izay nataon'i Jesosy ho antsika eto amin'ny hazo fijaliana, dia ilay nitondran'i Jesosy ny fahotantsika teo ambonin'ny hazo fijaliana. Zay zany ilay finoana, dia finoanan'i Jesosy Kristy, finoanan'ilay asa lehibe izay efa nataon'i Jesosy ho antsika. Zay natao hoe finoana kristianina, ary izay finoana izay no mahavonjy. Raha ndresaka teo hoe ny fiangonana tsy mahavonjy fa ny finoana ny mahavonjy dia ny finoanan'i Jesosy sy ny finoana an'ireo asa mpanavotana nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana ho antsika, izay no mahavonjy antsika. Zany hoe ny finoana sy ny fiangonana dia zavatra anankiroa samihafa. Tsy izay rehetra maka ny am-piangonana ny voavonjy, fa izay rehetra voavonjy nefa dia tokony miangona, tokony maka ny am-piangonana. Zany hoe zavatra anankiroa samihafa ny finoana sy ny fiangonana, saingy mifameno. Tsara nefa ny ahafantarantsika hoe ny finoanan'i Jesosy irery ihany no ahazahoana ny famonjena. Ny fiangonana dia tsy mahavonjy, fa ny fiangonana dia fitambaran'ireo olom-boavonjy. Ny fiangonana dia fiombonan'ireo olom-boavonjy, na hoe fiombonan'ireo olona izay mino an' Jesosy, satria ireo olona izay mino an' Jesosy ireo no voavonjy. Ny olona izay mino sy mandray an' Jesosy izay ihany no atao hoe olona voavonjy, ary ny fitambaran'ireo olona ireo no antsoina hoe fiangonana. Ny fiombonan'ireo olona ireo amin'ny anaran'i Jesosy no antsoina hoe fiangonana. Dia izay zany no mahasamihafa ny atao hoe finoana sy ny fiangonana. Dia mino fa nandray zavatra ianao, nandray zava-baovao ianao tamin'ity androany ity, dia ankasitrahany ianao nanaraka hatramin'ny farany, dia mirary soa tahiny Jesosy daholo.